Mbola famerovanareo a, dia félicitation ho an'ny nahazo loka, ho an'ny maman miaraka amin'ny Viva. Anthony moa zany a, izy a no miandraikitra ny page Facebooknay. Rehefa mandefa sary nareo na manao commentaire na ohatrany, dia izy foana mamaly anareo ao ambadimbadika ao. Asiana tarehy kely izy manomboka androany. Dia misy an'ny monsieur Aina ato ambadika ato a. Aina no chef de produit Eau Vive. Izy zany a no mikolokolo a isan'andro a ny marque Eau Vive sy ny marque Cristalline sy ny Cristal. Donc mampa chef de produit anazy izy koa no anisan'ny namorona ity jeudi mba hifanakaikaiky bebe kokoa amin'ny renim-pianakaviana. Nareo telo zany no faharoa, fahatelo sy fahaefatra tao anatin'le lalao a, dia mbola félicitation be. Dia voalohany indrindra zany dia efa misaotra betsaka indrindra ny Eau Vive tamin'le jeu natao tao amin'ny Facebook fa nahafinaritra mihitsy. Dia faly be zany zahay tamin'le loka tsy nampoizina be zareo fa tena afa-po. Dia manentana antsika rehetrarehetra, surtout ny maman zany a, hanjifa ny produit Eau Vive Star zany fa Eau Vive. Misaotra anao. Merci.